Ndao andramana e! Izy Dina a! Dia izy Sarah a! Dia za Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a! Food Lovers! Coucou daholo nareo a! Coucou a! Coucou a! Nareo rehetra izay any an-trano a! Araka ilay fotoanantsika androany, androany tsika miaraka amin'ny Le charcuterie Lewis. Charcuterie Lewis izany a no miaraka amintsika. À l'occasion ny inona moa papa? Fête des pères amin'ny dimanche dia manana offre zareo ho atolotra antsika. Coucou, maheno tsara ve nareo? Coucou daholo ô! Coucou. Coucou. Araka izao hitanareo izao moa izany a, reto alohanay reto a, ilay lot avy amin'ny charcuterie Lewis a, karazana charlotte, iray a charlotte choco a, dia iray a charlotte fruit. Ndao andramana e! Coucou, ndao andramana, coucou ny premier comme sanay, coucou daholo, coucou. Coucou Miarlaine. Miandriandry olona kely tsika dia hoentiko manao tour ato amin'ny charcuterie Lewis ho anareo rehetra tany an-trano izay mbola tsy nahita an'izany atao hoe charcuterie Lewis izany a. Fa misy zavatra be dia be mety tsy fantatrareo hoe manao pâtisserie zareo a. Coucou. Ankoatra ny charcuterie a, Coucou, dia Yas. présenteko anareo Coucou. koa ny karazana charcuterie misy ato amin'ny Lewis. Ie. Asa aloha. Coucou, coucou Yen. Coucou. Coucou. Coucou a Yasina sy Benjy. Voilà. Coucou daholo, coucou Zay nareo. efa niandry fotsiny ie. Dia izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Raha ok hatramin'ny farany ity direct ity a, fa mety nareo no azo ny loka. Fa ampahafantarana fotsiny ilay affiche tamin'iny a, fa androany a, zao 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 a no manomboka ny jeu antsika miaraka amin'ny Lewis. Voilà. Ie. Oui, afaka to dia atombo kely angamba ny fanazavana. Ie. Jeu direct ny Lewis androany a, dia misy fisarihana. Dia ny Lewis izany amin'ity fête des pères ity dia Coucou, eh, manana tolotra ho antsika, manana vokatra gâteau mofomamy à l'occasion ny fête des pères mofomamy a. Dia ao anatin'izany mofomamy izany a, misy karazany anankiroa ilay izy. Misy Charlotte au chocolat ho an'izay papa tena tia tia chocolat. Chocolat ohatran'izao ny paoziny a. Saika nahita anareo a. Ohatran'izao a. Dia ity izao a six packs a, fa misy koa huit packs. Dia misy ihany koa coucou Espace Rose, coucou Thierry. Dia ankoatran'izay koa misy an'ity ity zavatra anankiray ity a, Charlotte au fruit a. Misy version huit packs a, ho an'ilay papa tsy dia tia chocolat zany a, dia misy Charlotte déclinaison Charlotte au fruit a. Dia ny ao anatin'izy ireo a, ny Charlotte au fruit a, misy biscuit cuillère. Hitanareo ilay biscuit cuillère ireny ohatran'ny Iny sisiny iny zany. ohatran'ny forme-na sotrokely a. Dia mousse vanille a. Dia ankoatra mousse vanille a, dia misy a morceau de fruit, misy morceau de fruit any aminazy eny. Tsy chocolat mihitsy izany a. Saika ny Dia ny vidiny a, raha six packs a, dia 53 500 ariary. Ity zao six packs, fa misy huit packs. Huit packs a, dia 70 500 ilay au fruit. Dia ny Mahakasika ny au chocolat indray a, Charlotte au chocolat a, ho an'izay papa tia chocolat a, ny vidiny a, ny ao anatiny a, biscuit cuillère ihany a, fa misy chocolat a, dia mousse chocolat noir a, Andraso sady alaiko ihany nareo fa. mousse chocolat blanc a. Jaly be nareo fa aleo asehoko anareo ohatry ny Mousse ahoana. chocolat noir a, dia ao anatiny ao zany misy mousse chocolat blanc a, dia ankoatran'izao a, misy croustillant a, Coucou choco. Regina, coucou. Croustillant choco dia io a, ny vidiny a, ny Charlotte au chocolat a, six packs 56 500 ariary a, dia ny huit packs 74 500 ariary. Ity zany izy a, le au chocolat no tenen'i Dina teo a. Dia ity izy a, le au fruit. Raha ohatra ka tsy tia fruit ianao, dia ny ao anatiny a mousse vanille dia misy morceau de fruit. Dia ity a, ny ao anatiny a misy mousse chocolat noir sy mousse chocolat blanc a. Dia misy croustillant ana chocolat, ohatry ny coco ana chocolat ohatran'izao. Dia disponible any amin'ny point de vente Lewis rehetrarehetra, Lewis rehetrarehetra ilay izy a. Coucou, tena disponible eny a, fa afaka mandray commande koa zareo amin'izao tsika miteny izao a, raha mbola tsy nahita mofomamy ianao a, amin'ny fête des pères amin'ny lahady izao. Dia izay zany jeu antsika androany a, ame a gâteau anankiroa ny atao amin'ny charcuterie Lewis a. Ny anankiray a le Charlotte chocolat io a, dia ny anankiray a le Charlotte fruit. Alohan'izay a, hoentiko kely aloha nareo a manao tour atao amin'ny Lewis. Aty Analamahitsy no misy antsika fa be dia be ny Lewis a, tantarain'ny papadina anareo rehefa eo a. Dia ohatran'izao zany ny ato amin'ny Lewis. Zareo moa zany mivarotra zavatra be dia be, misy fromage, misy yaourt, manana ohatran'ny hoe karazana produit be dia be, fa reto zany anisany hoe mampiavaka azy. Misy ato saucisse gasy, dia misy saucisse Toulouse, ito zao Toulouse, dia manao zareo achard, dia misy koa efa salade charcuterie, izany hoe ity zany efa vita. Dia ato indray tsika manana any salade de museau, dia ohatran'izao. Tsy haiko na maheno anah nareo, dia ireo avy ny karazana charcuterie. Ireo zao misy cervelas, ato daholo zany ny ohatran'ny hoe sans porc, efa mitokana vitrine anankiray. Dia ireto ny saucisson sec rosette na lehibe antsika, dia ity saucisse chinoise ireto, dia ity poitrine fumée, dia ito misy tsatsio, dia bacon, dia ity misy boulette, dia ity moa inona? Poitrine fumée. Dia ndraso indray hoentiko mitsidika an'ilay vitrine anankiray nareo vetivety fotsiny. Ito ny atao amin'ny hoe vitrine anankiray. Araka izao hitanareo izao moa zany, avy ato ambony misy karazana gâteau, satria ato zany Caramiel. Caramiel d'ailleurs no anome an'ilay Charlotte teo. Dia tsy haiko na hitanareo ny tarifan'zareo fa mora be. 5000 ariary ny portion ny gâteau atao amin'ny charcuterie Lewis. Dia ireny misy karazana be dia be, misy moka, misy millefeuille, fa amin'ny fotoana hafa moa zany tsika mbola hanandrana ireny ihany, fa ato ny charcuterie. Reto zany misy cervelas fumé, misy saucisson à l'ail, misy cervelas de porc, misy mortadelle chinois, hanandrana an'ity zay zao. Dia misy mortadelle porc, misy mortadelle fumé, misy salami cuit, misy salami de jambon, dia misy mortadelle mélange, dia misy mortadelle de porc, dia farany pâté de foie. Anisan'ny tena hoe meilleur inona moa zany, meilleur zany ty pâté an'zareo ty, tena tianay be. Dia ohatran'izay, dia mbola misy an'ireto koa karazana viennoiserie zany sy karazana poutine sy flan. Dia itsy koa tena anisan'ny coup de cœur anay, fandehananay matetika aty amin'ny Lewis, pain de mie. Zay zany ny atao amin'ny charcuterie Lewis. Raha atao hoe résumé kely hoe ohatry ny ahoana, tsy haiko hoe maheno anay ve nareo. Coucou! Ie, tena be da be. Dia ho présentenay anareo aloha ty zany nanaovanay andao-andramana androany, alohan'ny nanaovantsika an'le jeu fête des pères. Efa eto moa zany dia miarahaba sahady ny papa rehetrarehetra. Miarahaba sahady. Miarahaba antsika rehetrarehetra papa. Dia ankoatran'izay Ay, andraso aloha tsy maheno. Maheno tsara ve nareo? Ok. Maheno tsara. Tiako marihana kely Papa mipipika, ao asoko ty. Ay, mipipika aloha. Marihana kely fa ny point de vente Lewis dia manomboka rahampitso zany dia disponible en vitrine aloha reto mofomamy reto, disponible ny point de vente rehetra. Dia lady ny point de vente Lewis rehetrarehetra dia misokatra ankoatra ny eo Ambohidahy dia misokatra daholo ny point de vente Lewis ankoatra ny eo Ambohidahy jusqu'à 17 heures rahampitso amin'ny lady. Eh, Zandry, s'il te plaît. Tu dis pardon, Loulou? Bon, zao zany natao hoe aléa du direct ho anareo rehetra izay manan-janaka ohatranay, dia fantatrareo tsara mihitsy izay natao hoe ray aman-dreny. Fa tsy manino izany fa efa noana zany, tsy efa nisy matsio, dia aleo zareo hanomboka hihinana aloha. Vous pouvez manger, les enfants, ça c'est à toi, Zoky. Ça c'est à Mathieu. Dia izay sy papa présenté anareo eto. Ty zany nalainay ato amin'ny charcuterie Lewis, ty nantsoina hoe farandole de charcuterie, izany hoe raha ohatra nareo ka te hanandrana ny karazany dia farandole, afaka misafidy nareo hoe misy kisoa sa tsisy kisoa, fa ty nalainay ty zao avec porc, dia misy an'le karazany rehetrarehetra. Karazana charcuterie rehetrarehetra reo rehetrarehetra reo zay le miprésenteko anareo teo. Ty zao raha tsy diso le charcuterie chinoise, chinois pardon, dia mortadelle chinois, dia misy an'ireo rehetrarehetra ireo, dia izay natao anatin'le farandole de charcuterie. Dia tombotsika amin'izay ny ndao andramana. Ao Mathieu manandrana voalohany aloha, dia avy eo Tiffany. Ala manana an'ity. Iza ny ela? Ao arany, alefaso arany. An'ity. Avy. Ao. Iza ny Andry ty? Vas-y, mange. Aleo Tiffany asaintsika mandraraka an'ity aloha vetivety fa dia Mathieu mihinana an'le anankiray. Ty zany ny an'i Tiffany amin'izay izy tsy midongy. Inona moa zany izao ataon'ny zoky izao? Mandraraka vinaigrette hono izy. Natao Tiffany. Merci. Bon. Ty ny papa. Ah, afaka tapahana. Papa. Amin'ny farandole de charcuterie asetanareo kely le farandole de charcuterie zany eo ambany misy Misy jeu kikezia vao vita ty dia ny jeu tsara be moa zany azahoanareo gâteau anankiroa reo. Ohatr'izao le izy. Misy inona moa zany? Ohatran'ny hoe légume, macédoine de légumes ao anatiny. Aleo andraman'ny papadina le izy dia asehoko anareo. Zao angambany. Mama, papa, mama. Ao tapahan'ny maman ara. Drasa tsy tapahan'ny bebe ary vetivety. Ahoana ny tsirony, papa? Avy misy an'ilay tsisy kely any amin'ilay charcuterie, any amin'ity le saucisse francfort ity dia tena tsara be mihitsy ilay izy. Coucou, coucou daholo nareo. Nefa ty charcuterie zany dia tena conseillé ty plat ty. Tiffany sy Mathieu ny aza miady tsony ozy izy. Tonton Ridge. Merci Tonton Ridge hoe. Zay, ty ny Mathieu efa nitete amin'ny bebe ary. Ty ny anao Loloha. Neny Mathieu ty zany viennoiserie, millefeuille, fromage. Feuilleté fromage dia ny Tiffany feuilleté saucisse. Zany tena anisan'ny tian'zareo rehefa le manao goûter iny. Dia ny anay sy papadina nalainay ty farandole de charcuterie ty. Dia afaka manomboka lalao amin'izay tsika zany. Bon appétit Lolo. Bon appétit Tiffany. Tsy miady tsony. Efa misakafo amin'izay dia tsy miady tsony. Ie, alefantsika amin'izay ny jeu. Alefantsika amin'izay arany ny jeu atombokontsika. Voilà. Averiko kely farany zany satria tena important be ty information ty. Ty ilay Charlotte chocolat. Ty zany no azon'le mpandresy voalohany. Dia ny ao anatiny misy mousse chocolat noir, chocolat blanc, dia misy croustillant chocolat, dia biscuit cuillère reny manodidina ireny. Dia ty indray ilay Charlotte fruit, dia misy biscuit cuillère ihany manodidina anazy, dia ao anatiny misy mousse vanille, dia misy morceau de fruit. Zay dia farany alohan'ny hanombohantsika an'ilay jeu dia tantarain'ny papadina hoe aiza avy misy charcuterie Lewis eto Antananarivo. Ny charcuterie Lewis eto Antananarivo zany dia misy point de vente anankifito dia zareo eto. Ao anatin'izany eny Ambohibao, eny Amboditsiry, eny Antaninandro, eny Analakely, eny Ambohidahy, Ampefiloha ary Analamahitsy izay misy antsika amin'izao fotoana anaovana direct izao. Ie, zay zany. Averiko kely Ambohibao, Amboditsiry, Antaninandro, Analakely, Ambohidahy, Ampefiloha, Analamahitsy anankifito zany ny point de vente charcuterie Lewis, dia zareo koa manao livraison. Zany hoe manomboka manao service livraison zareo dia hanomboka jeu amin'izay tsika. Fanamarihana kely ampatsiahivika ihany, mbola tsy tara ianao raha hicommande ny gâteau zany fa afaka micommande gâteau. Dia misokatra ka hatramin'ny 5 ariva ny Lewis rehetrarehetra ankoatra ny eo Ambohidahy amin'ny 25, amin'ny fête des pères amin'ny 17 zao dia amin'ny 25 ihany koa, amin'ny 25 juin izay lahady. Misokatra zareo 25 juin. 25 juin jusqu'à 17 heures. Fa ny commande gâteau zany efa tokony zao nareo dia mba micommande, afaka manomboka micommande fa misy daholo eny amin'ny charcuterie Lewis rehetra. Dia hanomboka fanontaniana voalohany tsika, ataontsika lalao ohatran'ny mahazatra. 31 commentaire mahamarina ny valinteny no mahazo ny lokantsika androany. Atombotsika amin'ity charlotte fruit ity. Ity zany ny lot voalohany. Dia miantsara an'ilay question nareo. Matsiro be daholo, ie, tena matsiro ilay izy. Misy le mortadelle chinois tena tsara be. Dia afara misy crédit fa aza miala. Dia fanontaniana voalohany. Ity zany tsisy hoe inona fa ohatran'ilay fanaontsika taloha. Ny 30e comme ça mahamarina no mahazo an'ity Charlotte ity. 30e commentaire mahamarina. Sy pax anankiray. Ametraka fanontaniana zany zay dia mila marina le valim-panontanianareo. Dia zay sidina manisa dia zay 30e commentaire mahamarina no mahazo anazy. Ao. Firy amin'ny commentaire mahazo zay. Atombotsika amin'izay fa manjary lany ny méga-nareo. Ty fanontaniana voalohany ty anankitelo ny valiny. Anankitelo zany no soratanareo ao anatiny. Raha vao tsy telo dia tsy marina. Zay. Dia Momba an'ity le fanontaniana ao arany. Inona avy ny composition an'ilay Charlotte aux fruits? Inona avy le ao anatin'ilay Charlotte aux fruits? Charlotte aux fruits. Teo le izy teo. Indray manoratra ihany nareo fa manjary raha vao miverimberina dia lasa sahirana izay. 30e commentaire. Ao arany inona avy ny composant an'ilay Charlotte aux fruits efa niteneninay teo ty le Charlotte aux fruits. Biscuit cuillère, mousse vanille, mousse Morceau de fruits. Frère. Un. Miora. Un. Tsiky. Deux. Tsiky. Tsiky samihafa. Trois. Tsiky hafa indray. Quatre. Iavitra. Cinq. Zo. Six. Andraina. Sept. Fifi. Huit. Clarissa. Neuf. Fa. 10. Ando. 11. Rojo. 12. Fanoms. 13. Tantely. 14. Léon. 15. Asina Rabenja. 16. Lasa aloha raha tsy ampy dia tsy mety izy vanille. Six, sitraka. 17. Enitsoa. 18. Natsofan. 19. Irina. 20. Anja. 21. Miadana. 22. Aingonirina. 23. Erika. 24. Fanirina. 25. Kely sisy. Misy tsy ampy. Mbola tiana. 26. Diadema. 27. Santatra. 28. Michela. 29. Biscuit cuillère. Kezia. 30. Arabaina Kezia. Lasa aloha ilay anarana teo dia mbola tadidiko. Aiza izy teo? Andrekako. Kezia HJ. Izay zany nahazo an'ilay Charlotte fruit. Kezia HJ. Biscuit cuillère ozy izy, mousse vanille et morceau de fruits. Marina. Izay ny fanontaniana voalohany, bravo be aloha Kezia. Dia fanontaniana faharoa sady farany alohan'ny crédit. Ahoana ny tsirony Lolo? Tsara? Tapahan'ny bebe any hono azafady. Ie. Charlotte chocolat indray zany zao ny manaraka. Ty mora kely vao nitany saina sy dinina teo vao eo mihitsy. Lasa aloha definena tsara ho an'izany tsy zay commentaire-ko tsy voavakinareo. Zay zao vao mipoitra ny an'ny Nofy Jiaby ity. Tena zay commentaire mipoitra eo an, en même temps satria nareo be da be an, aman'arivo no miara-mamaly an, dia zay mipoitra eo ambany masonay eo an no voavakinay zay milahatra zany. Ty an, fanontaniana faharoa sady farany an, Charlotte an, fête des pères an, dia manasa anareo moa zany maman rehetrarehetra zay manana père an, zay manana vady. Ny anay moa zany ny tsy maintsy matio an, tsy maintsy hoe ny zay tsika maman ihany no mikarakara anazy an, dia mirary fety sambatra ho an'ray rehetra. Fanontaniana faharoa, milazà point de vente anankiroa an'i Lewis eto Antananarivo. Point de vente roa ihany nangatahana. Tia. 60e commentaire. 60e commentaire, manisa jusqu'à 60 zany zay tsy fampadiana. Coucou Priska, coucou. Coucou Tsiky, Anaël. Point de vente anankiroa ihany nangatahana. Amin'ity 60e commentaire ty an, tsy maninona manoratra iny be da be ary nareo. Lion. Iamine. Lion. Lion Estella. Hey, Lion azafady. Iamine. 2. Mikalo. 3. Fi. 4. La Mody. 5. Miarintsoa. 6. Iraina. 7. Fiti. 8. Andiminina. 9. La Mody. 10. Niriantsoa. 11. Tsoa. 12. Cynthia. 13. Ando. 14. Lalaina. 15. Vonja. 16. Miaro. 17. Anitra. 18. Lalaina. 19. Tsoa. 20. Asina. 21. Mino. 22. Miela. 23. Andy. 24. Malala. Ay, aoka aloha tsy izy ny Malala. 24. Stefy. 25. Felana. 26. Lalaina. 27. Lanto. 28. Mercia. 29. Cynthia. 30. Kay be abe ny anaranareo. Kely sisy. Sahaza. 31. Finaritra. 32. Ando. 33. Anitra. 34. Malala. 35. Misa. 36. Amanda. 37. Finaritra. 38. Finaritra. 39. Randria. 40. Onja. 41. Ianjaniaina. 42. Judy. 43. Voary. 44. Alanina. 45. Ianjara. 46. Sitraka. 47. Princia. 48. Fi. 49. Kely sisy. Onja. 50. Onja Rahary. Zay. 51. Ay, 51. Ay, Onja. Azafady. Joyce. 51. Lamody. 52. Fax. 53. Michela. 54. Malala. 55. Manoha. 56. Joanne. 57. Ianjaniaina. 58. Fax. 59. Tsiky fanomezana. 60. Arabaina ianao an, Tsiky fanomezana fa ianao an no nahazo an'i Lo an, Charlotte au chocolat avy amin'ny charcuterie Lewis. Misaotra betsaka anareo nandray anjara an, dia izao indray an, asainay nareo an maka ny telefaonina anareo an fa hizara crédit am-pitiavana be izay an, Airtel, Orange, Telma satria moa izany tsika tsy hoe hanao placement ana opérateur an. Dia nataontsika mifangaro ilay izy dia izay dia mandra-piomankomanareo eo an, dia te hisaotra foana izay an ny ekipany Dendes Family an, misaotra betsaka an'i Lewis ary indrindra misaotra anareo an abonné rehetra izay nifidy anay moa izany an tamin'ilay lalao niarahana tamin'ny Foresto an, efa vita ilay izy efa hivoaka ny valiny an, androany na rahampitso eo angambany an, dia hitanareo hoe nanahoana ilay izy an. Dia izay, dia aza adino fa rahampitso misy direct indray iarahana amin'ny Dendes Family lalao mbola misy loka goavana be, goavana noho ny goavana any amin'ny ITM fotoana amin'ny 12, amin'ny 12 atoandro izany izahay manao direct, séjour ny azonareo, séjour miaraka amin'ny Kimono Resort sy ny Cap Kimono, izay an, dia alefa daholo aloha ny telefaonina anareo mbola ato amin'ny charcuterie Lewis. Analamahitsy aloha tsika izao an. Fampatsiahivana kely aza adino izany an fa ny charcuterie Lewis dia misokatra ho anao an raha. Amin'ny dimanche jusqu'à 17 heures, dia manomboka rahampitso disponible en vitrine, nefa afaka micommande koa ny gâteau fête des pères. Atombotsika amin'ny orange le crédit a. Coucou anareo zay noana be, coucou a Vaniriane. Ao arany a orange ny anombohantsika anazy. Dia eto aho sady manararaotra manao coucou anareo rehetra. Elosa. Izay nahazo an'ilay loka dia hisoratra amin'ny commentaire an'ity. Dia mirary soa sahady an'ireo. Miala tsiny fa tapaka kely ilay izy. Tsy haiko na mahita tsara nareo. Iza no nahazo? Natsofanina. Coucou. Arahabaina Zoany, bravo. Iza koa no nahazo? Poste iray ihany. Tsy manino izany. Ao aorianan'ity orange ity dia Airtel indray no ataontsika. Dia faranantsika amin'ny Telma ohatran'ny mahazatra. Arahabaina Irène Rakotonanahary a. Coucou Manda Raharinantenaina. Bisous be. Tsy maninona. Manaraka Airtel. Ataontsika Airtel indray izany a, sûr fa efa ato ny Airtel. Ho anontaniantsika angamba tsy efa nisy mature na nahoana ny tsiron'ilay izy a. Nahoana ny tsiron'ilay sakafo? Tapaka ny jiro dia ratsy be ilay connexion. Tsara be. Tsara be ilay tsirony. Ie. Iza no nahazo an'ilay Airtel? Nanao ahoana ny tsiron'ilay izy ry zoky? Tsara be. Misy tsirona. Patricia, izay izao vao mipoitra ny commentaire an'i Patricia. Tsy maninona fa fampatsiahivana rahampitso no misy an'ilay lalao iarahana amin'ny Kimono Resort sy Cap Kimony. Ny premier lot raha tsy diso aho séjour pour huit personnes any amin'ny Kimono Resort. Dia misy koa ny atao hoe Cap Kimony, dia misy lot faharoa anankiroa be izao ny lot rahampitso. Dia aza adino mijery direct rahampitso amin'ny 12 atoandro. Izay sao dia nareo mba tsara vintana. Merci, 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 bravo be Tsiky Nekena, Mailou. Iza koa no nahazo teo? Arahabaina reto a. Ataontsika Telma amin'izay Papadina. Azo ahako eto amin'ity gâteau ity. Voilà comme ça. Tena be dia be nareo miarintsoa. C'est de la crème. Fanoana. Mba omeo ny Irène. Et voilà. Miala tsiny fa saiky tapaka ilay direct teo a. Mahita ve nareo? Fanomy sy valisoa arahabaina. Iza koa no nahazo an'ilay Telma? Coucou, coucou Anjara Salohy fanomezana. IHM Miadana Sombiniaina. ITM ka. Nga tsy ITM le salon de tourisme? ITM. ITM le izy. Ah. Salon international ny tourisme. Arahabaina akia Patricia. Arahabaina Cristal. Merci Lanto. Aleo aloha fa tsy andriko mihitsy izay ampisehonareo an'i Mathieu mihinana an'ilay izy. Hitanareo angamba ny nitomboan'ilay feuilleté fromage teo. Tsy nihetsika mihitsy izay tao anatin'ilay direct dia izao no nanaovany anazy farany. Rahampitso ho anareo rehetra izay tsy nahazo dia aza adino manatrika direct anay amin'ny 12:00 dia manasa anareo rehetra izany izay mbola tsy nahazo gâteau fête des pères fa atao amin'ny charcuterie Lewis manao gâteau zareo Charlotte fruits sy Charlotte choco offre spéciale fête des pères zany. Ie, tapatapaka be, tena ialana tsiny amin'ilay connexion. Coucou. Inona mety kilalao? Le kilalao rahampitso tena loka goavana be satria séjour ho an'olona valo be zao any amin'ny King's Resort le voalohany. Fa le loka faharoa tsy tadidiko fa teneniko anareo eo. Deux personnes, pour deux personnes ihany. Personnes le loka faharoa. Dia nefa direct ohatr'izao ihany no ataontsika, misy crédit ihany amin'ny farany. Dia hoentinay mihodinkodina eny amin'ny TM eny nareo, surtout amin'ny stand ny Kimony Resort. Zay. Ahoana ny tsiron'ilay izy zany alohan'ny hamaranantsika azy? Tantarao an zareo e. Tsara. Tsara, inona zany Inona moa tena ilay izy? tian'lah amin'ilay izy? Misy fromage amin'ilay izy fa tsara be le fromage ao anatiny. Ay, tsara be le fromage ao anatiny. Dia inona koa ilay siny hohanina fotsifotsy iny? Saosy iny? Saosy. Saosy inona moa iny ry zoky? Saosy. Be? Béchamel. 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 Sauce béchamel. Merci beaucoup Irène, zay koa sy be anareo. Ty charcuterie dia zay direct jeu atsika androany. Misaotra anareo rehetrarehetra nanaraka. Bisous mamy be. Rahampitso indray rahampitso indray. Dia bisous be. Dia direct atsika rahampitso dia misaotra betsaka anareo izay nifidy ny DNS Family tamin'ilay lalao iny niarahana tamin'ny fo dia hitanareo ie zay dia babay daholo dia andao mandramana foana e. Andao andramana e. Babay. Andao andramana foana. Babay zoky zandry. Bisous volant zareo. Zay bye bye. Iangaviana ny anazy loka mba handefa MP. Ohatran'ny mahazatra ihany. Merci nanaraka. Olivia mbola ho avy na manaraka sy ry lalao ihany. Rahampitso. Rahampitso.